Apitsikina trano itsidiana ny tokantranonao manatitra ny arabandray tompokila sy tompokovavy ary dia manasanao ampanajana anaraka ny fotoana ny fampalalam-baovao eto amin'ny fahitalavitra mateve amin'nyity aliny talata fahavalo ny volana desambra roapolo sy roa arivo ity. Alafin'ny politika avy hatrany no anomboantsika ny fotoana. Tafiditra tanteraka ao anatin'ny fampielezan-kevitra amin'ny fifidianana lolo ny Madagasikara izay ho tontosaina amin'ny faraika ambin'ny folo ny volana desambra ho avy izao isika. Nilaza moa ny teo anivon'ny kamefikinao hoe fa natsikaritra tsy fanarahan-dalàna manodidina indrindra ny izay fampielezan-kevitra izay vola ravoavy sy tsiry rakotarson. Misy ny tsy fanarahan-dalàna tsikaritry ny kamefikinao hoe ao anatin'izao fampielezan-kevitra ho an'ny fifidianana lolo ny Madagasikara izao izay nisokatra ny 5/10 novambra 2020. Misy hatrany ny fitokanana ny tanterahana tao anatin'ny vanim-potoana ny fampielezan-kevitra na dia voararan'ny lalàna zany. Misy fanomezana vola ny mpifidy vaventy tany aloatra mangoro araka nitatitry ny KMFKNO hoe androany. Faro ny amin'ny fizotra ny fampielezan-kevitra, ny amin'ny fiandaniany fitondram-panjakana, amin'ny fifidianana tsy andrasan'ny daholo be anjara azy dia hita somary nangina tamin'ny ankapobeny ny fizotrany sy ny fifandresen-daty. Ny safidy ny miresaka mitokana tamin'ireo mpividy vaventy ireo mpifaninana. Toa voahilika ny olom-pirenena satria tsy nisy sehatra na hafahana mba nahafantatra ny hevitra nentin'ireo mpilatsaka ho vidiana. Teo fitondram-panjakana dia tsy voajana ny 5/10 amin'ny lalàna fehizoro 8/18 -8/8 mifehy fifidianana amin'ny ankapobeny sy ny fitsapakevi-bahoaka izay mandrara ny fitokanan-javatra rehetra amin'ny fomba ofisialy. Izany dia voalaza ao amin'ny 5/10 andininy voalohany amin'ny lalàna 8/18 -8/8 voarara ny fitokanan-javatra rehetra amin'ny fotoany ny fampielezan-kevitra. Nahitana fitokanana zava-bita maromaro izay nataon'ny fitondram-panjakana nandritra ny fotoana fanaovana ny fampielezan-kevitra iny. Ny 30 novambra 2020 dia nitokana ny EPP sy CEG manara-penitra tetsy soa mandrakizay teto Antananarivo ny filoham-pirenena. Ny 5/20 novambra 2020 kosa dia ny governoro tao amin'ny faritry Sofia nanateraka lanonana ofisialy fitokahana fahazahoana herinaratra tany Bealalana. Nandeha tamin'ny enomanjery izany rehetra izany ary hita ihany koa ao amin'ny tambajotra seraseran'ny fiadidianan'ny repoblika sy ny fiadidiana ny faritry Sofia. Nandritra ny fampielezan-kevitra dia nisy ny fivoriana izay nampiantsoany governora ireo olom-boafidy be ny tanàna sy ny mpanolotsaina ny tanàna. Nandritra izany dia nisy ny fanentanana ireo olom-boafidy hifidy ireo kandida sasany mpirotsaka ho amin'ny fifidianana. Toy izany koa ny fanomezana tsodrano sy ny fanolorana pahabe maso ireo mpirotsaka ho vidiana nataon'ny mpikambana ao anatin'ny governemanta toy izay niseho tany amin'ny faritanin'ny Toliara. Milaza ihany koa ny KMFKNO hoe fa midika fiemorana ny demokrasia ary mihamalemy ny antoko politika eto Madagasikara ny fahavitsiny ny mpandray anjara amin'ny fifidianana lolo ny Madagasikara izay ho tontosaina ny 5/10 ny volana desambra 2020. Ny KMFKNO hoe izay ao anatin'ireo firaisamonim-pirenena irotsaka an-tsehatra amin'ny fanaraha-masony zotra mpifidianana amin'ny 5/10 ny volana desambra 2020. Misy 7/17 ny mpanaraha-maso mirotsaka an-tsehatra izay hiparitaka ao anatina birao mpifidianana 3/80 amin'n'ireo 7/17 misy manerana ny nosy. Tsy ireo firaisamonim-pirenena ihany no misintona lakolosy no ny tsy fanarahan-dalàna ao anatin'izany fampielezan-kevitra izany. Misy koa ireo kandida izay manaitra ireo tompon'andraikitra manoloana ny zava-misy izay tsikariny na ihany koa tonga ampotitsofiny. Vola ravoavy sy tsiry rakotarson.
amin'izao ankatoky ny fividianana lolony izao dia misy amin'ireo kandidany manao fanairana manoloana ny zava-misy nambarany fa hatramin'ny alarobia 5 desambra amin'ny 2024 alina ny fampielezan-kevitra amin'ny fividianana lolony Madagasikara kanefa misy amin'ireo kandidany no maka tombony ary efa manomana ny ampivory mpifidy lehibe milohan'ny latsabato raha nitatitra avy amin'n'ity kandida ololony Madagasikara ity misy amin'ny kandida oloolona no mieritreritra rehefa manomana ny anangona amin'ny toerany iray ireo mpifidy vaventy amina faritra iray eto Antananarivo manomboka amin'ny alakamisy 50 ny volana desambra 2025 araka ny fampitam-baovao avy amina kandida oloolony Madagasikara raha ny fantatra dia atoby amina hotel lehibe iray ireo be ny tanàna sy mpanolontsaina ireo ary ny zomaraka amin'ny 10 desambra 2025 dia hoentina miaraka amina fiara izy ireo amonjy ny birao mpifidianana. Vaovao mahakasika an'izay fifidianana lolony Madagasikara izay antrany ny ben'ny tanàna sy mpanolontsaina ao anatin'ny hetsika olom-boafidy ifotony avy amin'ny faritra samihafa eto amin'ny faritanina Antananarivo dia namoaka fanambarana iraisana ny fanentana ary nanentana ihany koa ireo mpifidy vaventy mba ho tonga ny tatsabato amin'ny fifidianana lolona amin'ny faraika ambin'ny 10 ny volana desambra ho avy izao izy ireo. Volana vao avy sy tsiry rakotoarso. Ny ombim-peo ny ben'ny tanàna sy ny mpanolontsaina hetsika olom-boafidy fotony fandray anjara feno amin'ny latsabato amin'ny fifidianana lolona izay ho tontosaina ny zoma faraika ambin'ny 10 ny volana desambra ho avy izao. Tao anatin'ny fanambarana izay navoakan'izy ireo androany dia nanentana ny mpifidy lehibe anaman'izy ireo mba ho tonga natanteraka ny adidy amin'ny 10 desambra io. Vonona natanteraka ny adidinay izay ka ho tonga hifidy a ny fifidianana lolona sy ny atemeran-dolona ny zoma faraika amin'ny 20 desambra 2025 ho avy izao. Hitandro toy ny anak'Andriamaso ny fihavanana ka hanaja ny safidy ny tsirairay. Fahatelo, hikatsaka hatrany ny sioombonana sy ny fampandrosoana ho an'ny kômina misy anay tsirairay avy. Ka noho izany dia miantso ireo vondrokery tsy akanavaka eto amin'ny firenena izay mba hifamometanana ho fampandrosoana ny Madagasikara. Etony izay dia manao antsoavy amintsika mpifidy vaventy rehetra namana mpanolontsaina izany na be ny tanàna na ao anatin'ny atoko izy na ny tsy miankina indépendant na mpanohitra na mpomba ny fitondrana mba ho tonga natevina ny hetsiky ny olom-boafidy fotony ka iza hetsiky ny olom-boafidy fotony izao ka hanolo tanana ny fitondram-panjakana izay tarihan'ny filoha Andry Nirina Rajoelina ary irahina ho fampandrosoana amin'ny Madagasikara malala antsika ity. Mihoatra ny 500 ny ben'ny tanàna sy mpanolontsaina ao anatin'ny hetsika olom-boafidy fotony izay avy amin'ny tsy miankina sy ny antoko politika ivelan'ny IRK. Milaza izy ireo fa fampandrosoana no andrasan'ny vahoaka amin'izy ireo ary naneho ny fahavonoana izy ireo hiara-hiasa ao amin'ny fampandrosoana miaraka amin'ny fitondrana tarihan'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina. Milaza ihany koa izy ireo fa tsy jerena baiko avy amin'ny mpitarika politika ny fampandrosoana. Fampandrosoana vahoaka ny jerenay. Izany hoe hitanay ben'ny tanàna raha ny vahoaka dia ny fotony fa ny fiarahana miasa amin'ny fitondrana mijoro no azahoanay ny fampandrosoana mipaka eny amin'ny vahoaka. Tanjona ho an'ireto ben'ny tanàna sy mpanolontsaina ireto ny tena isiny ny fampandrosoana ifotony. Ireo ben'ny tanàna sy mpanolontsaina ao anatin'ny faritra Bongolava ihany koa dia namoaka fanambarana iraisana amin'izao ankatoky ny fifidianana lolony Madagasikara izao. Nambaran'izy ireo ary fa keon-dalana ho an'ny fampandrosoana ny fotony ny fifidianana lolona ary manohana ny kandida hatolotra isika rehetra miaraka amin'ny Andry Rajoelina izy ireo. Fanampanazavana izay fifavety rehetra eto amin'ny faritra Bongolava ben'ny tanàna sy ny mpanolontsaina izay ahitana ireto antoko reto ao ny tsy miankina ny MMM ny Tiko Madagasikara ny Avi ny Fridoma ary ny Eka dia manao izao fanambarana izao. Manorana tsy misy fihetsehatra ny kandida olo-olona izay nahazo ny tsondrano avy amin'ny filoham-pirenena Andry Nirina Rajoelina. Faharoa, manorana ny fitondram-panjakana sy ny fampandrosoana entiny indrindra fa atao amin'ny faritra Bongolava. Naneho ny fahavononany sy hiatrika ny fifidianana lolona amin'ny 10 ny volana desambra ho avy izao ihany koa ny ben'ny tanàna ao amin'ny kômina Ambobao Sud. Nambarany ity ben'ny tanàna ity fa mpiara-miasa akaiky amin'ny kômina ny lolona ka maro ny asa izay andrasana amin'izy ireo fampandrosoana aingana any Madagasikara.
Mihamanakaiky ny daty ny 12 desambra nanatanterahana ny fifidianana izay olioly Madagasikara. Isan'ny mpifidy vaventy handray anjara amin'izany fifidianana izany ireo ben'ny tanàna. Ho an'ny dokotera fidy ben'ny tanàna ny kominina Mobosida ao anatin'ny distrikan'ny Manjakandriana dia mpanao lalàna ny asan'ny olona kanefa kosa mpiany kominina izy ireo ary tokony afaka ny aintsara ny etaetan'ny kominina. Andrasana amin'izany olioly Madagasikara izany a ny olona moa izany mpanao lalàna miaraka amin'ny anteny mirapirenena de raha amin'ny akapobe aloha izany zay hevana amin'izay de mbola lalàna hoan'ny firenena fa ny lola koa zany mpiany ny volom-bahoaka zany hoe afaka lola afaka mifandray amin'ny ben'ny tanàna afaka mampita ny hafatra avy aty aminay koa izany mankany amin'ny fanjakanam-panatanteraka afaka mba hiantanytanay izany zay nandrasanay amin'ny lola. Ny omena aza manoa hoe ny tenako loha zany de vidiny lisitrany RD mapary ary zareo moa zany nampanantena tamin'ny propagande tena zaho koa zany tena gaga mihitsy hoe tena na samasama koa nahita hoe olana amin'ny larana numéro any ben'ny tanàna hoe tiny antsoina rehefa any de izy hoe afaka eny ndray zany a de matoky zany fahifandray le mahamaro anisan'ny heriteny hoe zavatra zay zao zany fitsokan'ny drivotra amin'izao hoe nisy ny tamin'ny andro taloha nisy ny PSD de lasa ndrainy de nisy ny RMA lasa ndrainy de nisy ny TIM taty aoriana lasa ndrainy de nisy ny SVM nisy RVL atao nananany tao a de zao ne zany zao ny RD zany hoe efa zay mihitsy zany rivotra mitsoka hoe RD zany zao de hoy izy de zavatra efa amin'ny vanim-potoana zany zao a de mijerytsika hoe ahoana ny zavatra ho avy nataon'ny RD satria zavatra hita kosa aloha miasa amin'ny fanjakana aloha ny zavatra hita miasa nisy anyrendreny famena ara-pahasalamana ndreny zay tena mavesatra be ho an'izao tontolo zao reny mavesatra be ary misy fitraika an'le izy miakatra fipianana sy ny sisa zavatra mozika be zany naiza miaina zany nefa hitantsika eo anatin'izany zavatra zany hitantsika zao reny misy fanamboaran-dalana mandeha misy fananganana tamin'ny fitsaboana sekoly sy ny sisa anatin'izay hoe fampitsina tsy fafana ny antsika zay nefa misy zavatra mihetsika any dia hoyntsika hoe ny hoavy mamaritra an'le izy. Ho an'ny dokotera fidy dia avonina tanteraka ny tena niatrika ny fifidianana aloha olona ny 12 desambra izao ny fahazon'ny RD maro anisa ao anatin'ny antenimiera rotota hoe izy dia hiteraka fampandrosoanaingana eto Madagasikara. Ivadika lafimavao hafa mihitsy kosa indray isika anisany nandray anjara tamin'ny fivoriana tsy ara-potoana fa 70 ny filoham-panjakana sy governemanta ao anaty ny vondrona afrikana ny filoham-pirenena Andry Rajoelina fivoriana izay niresahana mikasika ny fandriam-pahalemana eto Afrika izay nataony 9 desambra lasa teo tamin'ny alalan'ny visio conférence. Tadibavao vola ravoavy sy tsiry rakotoarson. Nambarany filoham-pirenena Andry Rajoelina tao anatin'ny lahateny ny fahailaina ny ampanginana ny fitaovam-pijiana mba hahafahana mampandroso an'i Afrika sy hanatanterahana ny etaetan'ny mponina. Nanamafy ny filoham-pirenena fa ny fandriam-pahalemana sy ny fitoniana politika dia antoka lehibe ho an'ny fampandrosoana tsy mitondra soa ary mampalemin'ny firenena ny fisian'ny ady, ny fifampizarazarana ary ny fampiroroana hoy Andry Rajoelina. Ny fotoana fanandratana ny Afrika izao ary ilaina raha ny nambarany ny anaovana hetsika mba hahafahana manafoana ny fifampizarazarana. Ilaina hoy izy ny fametrahana fandriam-pahalemana maharitra, ny antsoan'ny fandrombonana ny hery manoloana ny asa fampiroroana, ny fanaovana tantely hafadrakotra ny zavaboary, ny diolatsambo ary ny mafia. Ankoatr'izay miantso amin'ny fanamafisana ny ady amin'ny kolokolo ny filoham-pirenena Andry Rajoelina, kolokolo izay anisan'ny manomevana ny fampiasam-bola amin'ny fampiroroana sy ny trafika samihafa. Nambarany filoham-pirenena fa ny krisy politika miverimberina ny adatrano ary ny fidiran'ny sehatra iraisam-pirenena ao anaty ny fanelanelanana politika no anisan'ny antony mahatara ny fampandrosoana eto Afrika. Ilaina hoy ny filoham-pirenena ny anamafisana orina ny fandriam-pahalemana ahatonga ny Afrika ho kontinanta ao anatin'ny filaminana. Ho an'i Madagasikara manokana dia ao anatin'ny laharam-pamehana ny fandriam-pahalemana.
Matatra valorify sy enina alisa taona ny isan'ireo omivery tany atsimon'ny nosy ary misy amin'izao fotoana izao ny asa izay tanterahan'ny fanjakana entina ampianana ny asan-dahalo. Eo ihany koa ny fanamafisana ny fampitaovana ny mpitandro filaminana ary izany dia nafanana mpianatrany amin'ny 70% ny alatromby tao anaty ny heritaona. Nisaotra ihany koa ny vondrona afrikana sy ny sadeka tamin'ny fanohanana ny fitakina ny amerenana an'i Madagasikara ny nosy malagasy glorieuse Juan de Nova, Europa et Bassasta India ny filoham-pirenena nena tao anatin'ny fivoriana tsara-potoana fa 70 ny filoham-panjakana sy governemanta ao anatin'ny vondrona afrikana. Ao anatin'ny hetsika fitetezana ireo aina mivakijery hoentiny indrindra mampafantatra ny mikasika ny lalàna mifehy ny asa fanaovan-gazety dia nitsidika ny vondrona MTV androany ny ministra ny serasera Lalatiana Andriatongarivo sy ny ekipany. Ankoatra ny fampafantarana ny lalàna dia niompana tamin'ny fanatsarana ny asa fanaovan-gazety amin'ny ankapobeny ihany koa ny dinika tamin'izany. Tadim-baovao avy hatrany. Mitoy ny fampafantarana tanterahan'ny ministeran'ny serasera sy ny kolontsaina ny lalàna 20/8 para ohatraohatra enina tamin'ny voalohany volana septambra 20/8 momba ny serasera amin'ny hainy vakijery. Ny ministra Lalatiana Andriatongarivo no mirotsaka mitsehatra mampafantatra izany ny mpanao gazety androany dia noraisiny teto amin'ny groupe MTV ny delegasiona notarian'ny ministra ny serasera namafisin'ny ministra fa manome lanja ny fahalalahany asa fanaovan-gazety izany lalàna izany. Satria ankoatran'le hoe fionana dans le cadre n'le vulgarisation ma sur la communication je voulais aussi moi mahita ohatra amin'izao zany environnement iasaniko anao gazety iaina amiko anao gazety izay heveriko ihany akaiky ny foko satria izay izay asako heveriko talohana teto amin'ity andraikitra ity dia izay ny voalohany a dia ny faharoana teneniko teo hoe manao vulgarisation zany hoe mampafantatra an'ilay lalàna vaovao feantsika eo amin'ny asa fanaovan-gazety a satria engagement natao moa izay hoe anova n'ilay lalàna zany a dia rehefa lany ny lalàna tsy hoe mijanona eo amin'izay fandaniana zay fa indrindraindrindra hoe mampafantatra anareo zany hoe izao ny voalaza ny sambany angamba mba misy hoe aleo kosa manana droit ny journaliste hoe mena n'la rijanteny mihitsy izany dia amin'izay mba tsy sarotra ho azy ny mamaky mise documenté amin'ity hoe inona ny voalazan'ny article zao na inona ny voalazan'ny article zao dia fananinana atao ohatrany hoe version format kelikely ohatrity izy mba ohatrany hoe maniavina tsara azao atao any anaty poketra azao ampiasaina tout moment sady inona atao natao mazava ihany zany ny fomba namakina azy misy ampahany amin'ny teny malagasy amin'ny tapany voalohany dia tapany faharoa misy ampahany amin'ny teny frantsay. Ny mpanao gazety eto anivon'ny vondrona MTV dia nozaraina tsirairay ny lalàna 20/8 para aotraotra eniny. Ho toy ny raharaha Clémence Sarary nirindra kosa dia fantatra fa fitoriana roa eo anivon'ny tribunal correctionnel sy iray eo anivon'ny tribunal administratif no atrehany omaly ity mpanao gazety eo aloha ity izay lasa mpanolotsaina munisipaly sy filohan'ny fikambanan'ny taxi eto andrenivohitra no niakatra fitsarana ary avy hatrany ny andinindiny. Amin'ny faraky ambin'ny folo ny volana desambra ho avy izao no hivoaka ny valin'ny didim-pitsarana mikasika ny fitoriana ny rarin'ny Irina Clémence filohan'ny fikambanany mpitondra taxi andrenivohitra no sady mpanolotsaina munisipaly eo anivon'ny commune Antananarivo renivohitra. Fitoriana izay napetraka ny ben'ny tanàna naina Andriatsitohaina. Omaly no niakatra fitsarana ny Clémence Sarary nirina. Voampangahoana naparitaka vaovao tsy marina sy nanao fanaratsiana ampabe maso ity mpanao gazety eo aloha ity no ny fanehoan-kevitra tamin'ny fahitalavitra iray mikasika ny fanoherany ny fampandoavana voly ireo mpitondra taxi izay hamadika ho nomerika ny fahazoan-dalany hanao ny asany. Nisy fitoriana iray momba ny fanaratsiana olona ampabe maso ihany koa napetraka ny ben'ny tanàna noho ny fireketana feo ny fivoriana tsy azon-drehetra natrehana izay notarihany Clémence Sarary nirina. Ny fantatra dia nisy fitoriana fanotelony ihany koa napetraka teo anivon'ny tribunal administratif noho ny fanalambaraka ampahibe maso ho an'ny Clémence Sarary nirina dia ezaka atao mba hanalana azy eo amin'ny toerana mampanolotsaina azy izao fihetsika rehetra izao. Izay zavavikely voaraky ambin'ny folo taona monjy no voaolana tovolahy miisa telo atao maro finaritra commune Matsoely sy districte Anandapa
Adalo fito laha mitambasy no nanafika tokantrano iray atao bepako marovoay ho misy roapolo kosa no voaropany dalo tany Morombe ary avy hatrany sy ny vavao tapatapaty. Zazavavikely vao raika ambin'ny folo taona monja no voaolan-dro tovolahy miisa telo nandritry ny fieretatory fahoriana atao maro finaritra komunina Matsohely sy distrik Nandapa ny maraina ny 8 desambra teo. Roa tamin'ireo mpanolana ny voasambotra ny vokin'olona raha ny iray tafapirizaka, ny iray tamin'ireo voasambotra koa nefa dia mbola tafandositra ihany nandritry ny fitondran'ireo kartie mobila azy ireo hiazo ny tompoparitry ny zandarimaria Andapa. Efa manaraka fitsaboana sahaza ilay tovavy nandray andraikitra ny vory aingana kosa ny organisme mixte de conception na ny OMC ao Andapa mba handraisana fepetitra amongorany ity raharaham-panolanan-jazavavy izay manomboka mahazovahany ity. Adalo fito lahy mitambasy no nanafika tokantrano iray tao Bepako komuniny Tsararano distrik Marovoay faritra Boeny ny 9 desambra tokony tamin'ny 2020 ora alina nokapain'ireo jiolahy tamin'ny famaky ny varavaratrano. Avy hatrany dia nalefan'ity iray mpianakaviana ity nandositra ny vady aman-janany fa izy kosa ny andro ian'ireo jiolahy tao an-trano. Rehefa tafiditra ireo jiolahy dia nitifitra avy hatrany ilay iray mpianakaviana ka lavo tsy tradrano ny iray tamin'ireo olon-dratsy arovaky nandositra avokoa ireo namany sasany. Ombo misa roapolo no voarobany dahazo zazalavy hatramby folo taona kosa zanaky ny tompon'omby no voatifitra ny tanany avisy nandritry ny alatr'omby izay nitranga tao an-tanin'ny eva distrikan'ny Morombe ny aliny 9 desambra teo. Voanazo antso fanairana ny zandary mpampandry tany tao an-tanin'ny eva dia nanaradia avy hatrany niaraka tamin'ny fokon'olona atao amin'ny kizonambory no tratra ireo dahalo ka raikitra ny fifandonana izay tena nahery vaika tokoa. Vokany azo ireo ombo misa sivy ambin'ny folo randray kosa no vonoan'ireo dahalo lavo ihany koa ny telo tamin'ireo dahalo. Renim-pianakaviana iray avy amin'ny 20 taona mpampianatra frama sy ny zanany vavy kely 3 taona no lasa ny dahalo efadany rongo famaky ny aliny alahady fony alatsinainy teo tany Tsaratanàna Mahajanga. Tsy tao ny vadinay ramatoa tamin'ny fotoana io fa tany Mahivatanàna nokapain'ireo jiolahy ny varavarankely nafahan'izy ireo niditra tao an-trano. Noentin'izy ireo izy mianaka kely niaraka tamin'ny finday omaly maraina ihany dia fantaky folo tapitrisariary ho takalo ny famotsorana azy mianaka tamin'ny fianakaviana ireo dahalo. Natao ny ady varotra mba hampidinana izany ho fito tapitrisariary avy eo ny ova hevitra indray ireo dahalo ary nilaza fa tsy mila iray vola fa io vehivavy mpampianatra io no tena ilain'izy ireo. Efa ampilantanan'izy ireo ny olona tadiaviny ka ajanona indray ilay vola hoy izy ireo mitohy ny fikaroana. Tout au long de notre vie, rire nous rend plus fort. Ce que nous mangeons devrait en faire autant. La vache qui rit, parce que c'est meilleur de rire. Man mantra. Yeah, efa manitra fety ao amin'ny Batimax. Fety be ao amin'ny Batimax mandritra ny volana Desambra. 5,000 hatramin'ny 7,000 bezao ny fihenam-bidy. Ka mividiana ihany eo eny amin'ny magazay. Mividiana entana mihoatra ny 3,000,000 fa mety ao anatin'ireo 50 tsara vitana mahazo loky ianao. Ny 24 Desambra miraika ambin'ny folo ora atoandro ny fisarihanao amin'ny page Facebook. Ary surprise hoan'ny ankizy avy amin'ny dada Benoely any amin'ny magazay. Dia ho tohanantsika ireo kambodin'ny association ACAM amin'ny fanomezana kilalao sy akanjo. Batimax, la qualité au meilleur prix. Ny farana androany ny fivoriana ara-potoana faharoa ny filakevitra munisipaly ny tanàna ny Toamasina nandalo délibération tao anatin'izany filakevitra izany androany ny mahakasika ny tetika sampanjakana namboarana kianja mitafo ao amin'ny kianja munisipaly ny tsipaka izany moa ireo mpanolotsaina tatim-bavao Marisa Kamiray. Tsy raikitra ny fanatontosana kianja mitafo ao amin'ny kianja munisipaly ao Toamasina. Mpanolotsaina munisipaly misy iraika ambin'ny folo no mitsipaka izany tetika sampanjakana izany androany ary toka valo no nankato izany. Nilaza ireo mpanolotsaina fa tsy ny fananganany ilay fototra fitrasa no olana fa ny toerana anaovan'izany dia ao amin'ny kianja munisipaly. Tetsandanin'izany dia nilaza ihany koa ny solombavam-bahoaka Roland Ratsiraka fa tsy tokony atao amin'ny kianja munisipaly izany kianja mitafo izany. Le projet gymnase aketo tokony tsy atao eto fa hoe atao ary amin'ny stadium ohatra akaiky ny stadium. Mitovy amin'ny Mahamasina zany hoe misy stade maventy eo a tsara dia ankaiky eo a ny atao le projet na gymnase. Ary tamin'izaho taloha maire
Difa utan zani we ntanjuga die misy gymnase couvert io ankeky ny stade ka ny membre conseil municipal zany efa nanana ho malaka satria nisy nandalo tao le tompony andraikitra hoe tsekena agnamboarana le stade io dia ohatrany tadis forcing zay forcing zay zany somary mampalahelo anay ary ambara eto zany fa malahelo zay amle zavatra satria tsy azavaigna tsara amin'olo jiaby le projet ary anazavaigna dia ho zay hoe tsara fa ataovo ary amin'ny toerina ary satria ty stade ty zany mila tsaraigna fotsiny fa mijanigny ho an'ny vahoakan'ny Toamasina ho an'ny mpagnano baolina jiaby Tamatave. Donc sy tokony olona afaka agny zany hoe manapaka sy mandidy ho an'ny ho avy mpagnano sport aketo zay efa miaigna ny toerana anaovagna sport. Igny fahatantsika stade le toerana le malady igny talohany nagnanaovan'olo sport zao iaigna. Zao zao plage zao tiako ambara amintsika ihany koa fa la regny za fa le miami fa niova koa dia karaha hoe maro be tragno andeha amboarin' zare akagny dia zovy koa zany ahazo an'izay tragno zay a dia vao maika miaigna koa zany le toerana baladiny vahoakan'ny Tamatave. Marina moa fa tapitrandroany ny fivoriana ara-potoana faharoa ny filan-kevitra munisipaly sy an'ny fiadidiana ny tanàna ny kommuny Toamasina. Anisan'ny niompana ny fivoriana izay naharitra 5 andro ny tetim-polam-panjakana 2020. Natomboka androany sy ny hetsika fametrahana fanazavana an-dalambe sy Cobra maneran'ireo renivohitra ny distrika eto Madagasikara amin'ny alalan'ny tetikasa Un jour, une ville, caravane de la lumière. Ateny ambomanambola no nananga ireo kamion andeha hitety ireo distrika hisitraka izany. Jemimara Daniela sy Mamy Rasoanaivo. Toerana 50 ao anatin'ireo direksiona iraisam-paritry ny jirama miisa 9 no ametrahana jiro Cobra na hazavana an-dalambe miisa 5 sy 7 isa. Tanjona ny amerina indray ny fahazavan'ny tanàna ka hisitraka izany ireo mponina rehetra. Hetsika izay natao hiadina amin'ny fandriam-pahalemana sy ihany koa hanomezana endrika ny tanàna mba ho renivohitra mendrika amin'ny fampandrosoana. Ny tanjona zany ary ireo tetikasa rehetra napetraka sy resahana taminareo ireo dia ny mba hahafahany zany ny mpanjifantsika tratra taux de satisfaction mihoatra ny 50%. 50% zany dia betsaka mbola misy 50% tiavapo fa 50% zany no tanjotsika. Ary araka teniko teo ny ezaka rehetra ty amin'ny fanatsarana fifandraisana amin'ny mpanjifa sy ny lafira teknika indrindra indrindra dia miroso ary contribue zany mba hatratrarantsika n'izay tanjona napetraka izay. Androany moa no nanomboka izany hetsika izany sy nanainga hiazo an'ireo renivohitra any amin'ireo distrika maro hisitraka izany ireo kamion hitondra zavana azy ireo. Hetsika izay tafiditra indrindra ao anatin'ny fankalazana ny andro iraisam-pirenena ho an'ny fahazavana mba hahafahana mitondra fampandrosoana ny tanàna. Isany hisitraka izany ny fahazavana izany ny distrika ny Befandriana Avaratra, Mandritsara, Mampikony, Tsaratanàna, Bekily, Benenitra, Morombe, Betiko Atsimo, Maintirano, Andilamena sy ireo maro hafa. Amin'izao akatoky ny fetin'ny krismasy izao kosa dia manomana hetsika goavana ny fiadidiana ny tanàna Antananarivo renivohitra. Misy ireo avaritra sy fanentanana hotontsaina etsy Analakely, misy kosa ireo ankisaka kely ny avaradrandro. Ary avy hatrany ny andindiny mahakasika izay. Ici forêt de sapin à la sapin kely etsy amin'ny lapan'ny tanàna amin'ity fankalazana ny krismas ity. Isy trinkely ihany koa hitatitr'ireo ankizy ary toerana fahana makasary sy mitsangatsangana. Izara andihan'ny telo ny krismas ny arivo izay karakarain'ny kommune Antananarivo renivohitra kilalao sy fanentanana ny fizarana voalohany. Ny anankiray voalohany ihany dia ireo ataoko hoe kilalao manezy zavatra somary bebe ataoko hoe bruit na mafimafy anina ireny zany a ary indrindraindrindra ireny toerana fahatsika mijery cinéma 3D ka 12D sy ny rehetrarehetra ireny a dia natokana indray zany a tsy ho atao mihitsy tsony eto amin'ny avenue ny indépendance na ny arabean'ny fahaleovantena fa dia ho akisakitsika toerana anankiray ngeza be voatanana ihany a. Ny momba ndraiky kosa ny fizarana faharoa
izay tena lehibe dia ity avenue de l'indépendance rehetra ity ary isy zavatra ho ataon'ireo ataoko hoe riverana mipetraka ity amin'ity toerana ity izy zany karazana tsy takariva ny arivo le izy moa zany fa krismas ny arivo zany hoe tontolo andro fahafahana misakafo sy fahafahana ihany koa zany mieno an'ireny artista maro samihafa ireny fa eto anoloana ny lampantanàna dia izy kosa toerana izay natokana ho an'ireo amboara-peo izay teanao fitoriana ankira fitoriana ihany koa zany ny krismas sy ny fahafahany rehetra mampiseho ny talentany dia ametraka scène manokana zany scène ouverte ny tanàna n'Antananarivo mba anaovantsika an'izay zavatra izay ka miantso avy hatrany an'ireo amboara-peo rehetra izay vonona indray anjara momba izay zavatra izay hiavaka ny etsy amin'ny araben'ny fahaleovantena toy ny fisian'ny village de noël misy trano eva izay anasana antsika ihany koa fa somary mahasamihafa kely azy dia hoe cadeau de noël ny azo atao ao sy indrindraindrindra reny artisana eto madagasikara somary ataoko hoe manana lenta afahantsika manao indrindraindrindra zany mamoaka ny resaka fahaiza manao ntsika malagasy zany etsy an-daniny marina fa amin'ny fito ambin'ny folo desambra izao no natontosana ny fampirehetana ny sapa eto amin'ny voatanàna izany hoe fanombohana ny fankalazana ny fetin'ny krismasy efa manomboka ny fanadiovana ny tanàna andraisana ny mpilanonana ho amafisina ihany koa ny fitandroana ny fandriam-pahalemana toy ny fanao isan-taona ihany koa dia isy ny bazar de noël izay karakarainy ny commune Antananarivo renivohitra misy ny lamina napetraka mba hampirindra ny hetsika sy hisorohana ihany koa ny fitohanana ny fifamoivozana an-tanàn-dehibe efa nanomboka omaly ny fisoratana anarana ho an'ireo mpivarotra maniry ny andray anjara manomboka amin'ny fahadimy ambin'ny folo ny volana desambra kosa ka hatramin'ny fahatelo ny volana janoary iraika amin'ny roapolo sy roa arivo ny bazar de noël fanampanazavana hoentiny talentsina izy izany ny tsena ny noely roapolo sy roa arivo na ataontsika hoe bazar de noël 2020 izy io moa zany dia efa misy fandamilana napetraka ety anivon'ny kommuna toy ny ny mamasina ny fanaovana ireny resaka lamba sy ny ohatra ny mahazatra zany isaky ny tsena ny mamasina ohatra ihany koa ny ambodin'ny sotry izay toerana efa nanomanana anaovana an'izay bazary de noël izay misy ihany koa ny toerana hafa anomanana ireo kilalao izany hoe atreto izany aloha dia noezahana mba tsy ho atao ety amin'ny centre ville izay bazary de noël izay fa mba homena fahalalana indray mpivarotra mba any amin'ny toerana hafa mba hisiny ny filaminana sy ny ataontsika hoe hialana amin'ny fitohanany fifamoivozana sy ny fandaminana eto anivon'ny kommunitana Antananarivo izy io moa zany dia efa manomboka ny fisoratana anarana manomboka androany fa fitony volana desambra mandra-patonga ny 11 desambra zany ary manomboka amin'ny valo ora maraina mandra-patonga ny amin'ny efatra ora arivo ny toerana fisoratana anarana moa zany ho an'ny mahamasina dia eo amin'ny birao an-tsena ny soamanatombo nosy sy ny birao an-tsena nambodiny sotry ary marihana moa zany fa dia efa misy droit aloha makasika an'izay fisoratana anaran'izay ary eo ihany koa dia tonga dia aloha ny saran'ny toerana izay ivarotanao na ny ataontsika hoe tike izany hoe efa aloha ny aloha zany izy io dia anivon'ny kommune izay le toerana nyteneniko teo ambony teo ireo no toerana andoavana an'izay satria efa misy mpiara-miasa aka ny vola sy ny fisoratana anarana amin'izay nankalazaina androany valo desambra ny andro maneran-tany ho an'ny toetry ny andro o fanamarian'izany indrindra dia nisy ny hetsika no karakarain'ny ministeran'ny tontolo iainana sy ny fandrosoana ny lovainjavy androany maraina ny andindina avy hatrany miaraka amin'ny vola ravoavy sy tsiry rakatoarson efa iainan'izao tontolo izao ny fivoavan'ny toetrandro izay miseho amin'ny alalan'ny lozara-boajanahary samihafa toy ny fiakaran'ny maripana ny tondra-drano ny haitany madagasikara izay voasokajy amin'ny firenena marefo amin'ny fivoavan'ny toetrandro rehefa manomboka mijery vaaolana lavitrezaka toy ny fampianana ny fampiasana ny arina izay tena mandripaka ny ala eto amintsika nametraka tetikasa izahay
eny amin'ny antenne miara-pirenena sy ny antenne miarandolona izany a hojerena eo an-dalam-pijerena an'izany ireo antenne miara-anankiroa ireo a dia ny fampianana ny TVA-n'ny entona fandrehatra na gaz butane ho lasa 500. Ankoatran'izay a nisy ihany koa ny fifanarahana tamin'ireo orinasa mpanafatra ny entona fandrehatra dia nanaiky izy ireo ny fampidinana ny vidiny entona fandrehatra ho lasa ampianana 700. Tsy ampy anefa izay ho anay atao ministera ny tontolo iainana satria isika raha tena te ampianana io 450,000 tonnes par an de consommation de charbon izany hoe 5,000 sy 4,000 tonnes isan-taona ny charbon hoanitsika ampiasaintsika malagasy a ary 500,000 malagasy dia mbola mampiasa an'izany avokoa. Ny fampianana an'io dia tsy ampy amin'ny resaka fampianana ny vidin'ny gazy fotsiny ihany fa mila omena n'ilay fatana gazy izany, fatana fandrehatra ny ankamaroan'ireo tokantrano izay marefy. Dia tany ihany koa nanaiky izany a ry zareo comité du gaz butane eto Madagasikara fa ampiana 500,000 ny vidin'izany fatana gazy izany. Raha tokony 100,000 ariary, 105,000 ariary ny vidiny dia ampidinina ho lasa 20,000 ariary mba ahafahantsika tena miditra amin'ilay demokratisation an'ny fampiasana ny gaz butane. Anisan'ny vahaolana anankiray lafitreza karaka ny teneniko teo izay a nitanjotsika dia mampihena an'io fampiasana charbon goavana be io ary mampiakatra ny fampiasana angovo madio na angovo maitso toy ny gaz butane. Tsy vitany firenena iray anefa ny miady amin'ny fiovaovan'ny toetr'andro fahadiobonina an'izao tontolo izao. Madagasikara dia manamafy ny diplomasia maitso amin'izao fotoana izao. Fa araka ny voalazan'ny ramatoa ministra efa nyratifian'ireo fifanarahana rehetra miompana amin'ny fiovan'ny toetry ny andro. Ny accord de Paris moa izany a no fifanarahana farany ary io ny anomboka hiatra na manomboka amin'ny taona 2020 satria ny protocole de Kyoto izany a dia efa hifarana amin'ity taona ity ka ny accord de Paris amin'izay izany a no ife ny governance ny resaka ady amin'ny fiovan'ny toetrandro manerana an'izao tontolo izao. Ny ady amin'ny fiovan'ny toetrandro mantsy tsy vitana firenena iray na vitana firenem-bitsy a ny atmosfera tsy misy frontière fa rehefa mandefa fandotoana eny amin'ny habatabaka eny isika dia hiara-ny voka-dratsiny daholo ny firenena rehetra. Ny accord de Paris dia milaza hoe tokony a ho ferana tsy hoatra ny 2°C ny fiakaran'ny maripanontany a mandra-patonga ny taona 100 sy 100 arivo araha izany dia ahiana isiana fikorontanana mahery vaika ny toetry ny andro. Manoloana an'izay ny firenena rehetra dia nanome ilay atotan-kevitra atao hoe contribution déterminée au niveau national ka ny na CDN ary ao anatin'izany CDN izany i Madagasikara dia namonetra fa mandra-patonga ny taona 30 sy 100 arivo dia hanena ny fandefasana entona mangeja fananana ka izay effet de serre ho 400,000 ary hampitombo a ny fahafahany ireny puits de carbone ireny. Androany Val Desambra no nankalazana ny andro maneran-tany ho an'ny toetr'andro. Nisy ny hetsika izay niarahan'ny ministeran'ny tontolo iainana sy ny fampandrosoana lovain-jafo miaraka tamin'ireo mpiara-miombin'antoka izay nitontosaina ny maraina teo teny amin'ny efitrano fivoriana Soanala Ambatobe. Izany eo amin'izay sehatra izay antrany isika nivadika ho rivodoza ary nampitondraina ny anarana hoe Bongoyo ilay andro ratsy izay niforona ny farany herinandro teo tany amin'ny ranomasimbe Indiana androany dia tany amin'ny 3,000 km tany antsinanany nosony nahitana ny foibendy. Araka ny vaovao avy amin'ny sampana mpamantatra ny toetry ny andro dia tsisy fiatraikan'ny firy amin'ny toetrandro eto Madagasikara izany. Lazana tsizany dia somary hiamando ny atmosfera izany hoe andrasana ny isin'ny orana indrindra ny amin'ny faritra atsinanana loatra mangory sy vadivavy fidivonany. Omaina kosa ny andro any amin'ny faritra atsimo indrindra fa androy sy atsimo andrefana. Efa miditra tsikelikely ao anatin'ny fahavaratra isika amin'izao araka nambarany teo anivon'ny sampana mpamantatra ny mety ho toetry ny andro atrany dia mety anatombo mihoatra amin'ny isan-taona ny trangana rivodoza amin'nyity. Afa ny ankizy sy ny olon-dehibe efa mahazoazo taona no tena lasibatry ny andro mafana miseho avokoa ireo aretina maro samihafa vokatr'izany andro mafana izany araka ny fanazavan'ny ity mpitsabo iray ity. Mihoatra ny tokony ho izy ny hafanana amin'ny faritra maro eto Madagasikara amin'izao fotoana izao miantona ny orana noho ny etraketraky ny zanak'olombelona amin'ny jorotanety vokany simba ny tontolo iainana. Mirongatra ihany koa ny aretina maro samihafa mpiseho amin'ny andro mafana ary ny ankizy sy ny olon-dehibe efa mahazo azo taona ny tena lasibatra. Ny olona efa lehibe tena tsy mahazaka ny andro mafana dia ny zaza madinika
lasa indrindra fa voaloha zany miteraka tsy fampianarano a rehefa tsy ampirano ny olona, lasa manjary trondreradreraka, mikamokamo, kamokoa hiasasaina, de mety miteraka fanafiana koa zany zay zavatra zay. De rehefa mireraka ny olona de mirongatra daholo koa zany ny aretina isan-karazany zay tsy tokony nahazo anazy nefa lasa miaina le fiarovan'olona ao anatin'izany zany, mety mipoaka izy, mety marary kibo izy, mety manavinavy izy, izany daholo vokatry le mafana loatra amin'ny ankapobeny. Inona zany no tokony ataon'ny olona tsirairay avy ho fisoroana an'izay? Tokony zany aloha ny akanjo anaovan'ny olona de akanjo maivamaivana, akanjo amin'ny landihazo na coton zany, ny akanjo manolo-koditra satria ireny mitroka le hamandoana, de aza dimy misotro rano, misotro rano, misotro rano, ray litatra sasany eo ho an'ny olona efapolo kilao. Manatombo zany raha olona mitombo ny lanjan'ilay olona fa somary miny zay raha somary latsak'izay lanjan'ilay olona. Ny fisotroana rano betsaka ray litatra sy tapany isan'andro ary ny fihinanana voankazo maro loko sy ny legioma isan-karazany ihany no fisorohana tsara indrindra araka ny toromariky ny mpitsabo hatrany. Ijanona amin'izay sehatry ny fahasalamana izay hatrany isika miara-mientana ny vehivavy mpanao gazety miaraka amin'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka, ny avy eo amin'ny vao ministeran'ny tanora sy ny fanatanjahantena ary ireo mpiara-miombina antoka mifanentana amin'ny ady amin'ny homamiadany nono. Homamiadana izay anisan'ny mahavoa ny vehivavy malagasy indrindra amin'izao fotoana izao. Nisy moa ny hetsika izay nifanaraka tamin'izany natao tetsy amin'ny parvian'ny lapan'ny tanàna Analakely ny Alahady lasa teo. Dimanjato sy telo arivo sy roa alina isan-taona ireo tranga vaovao na homamiadana eto Madagasikara ary dimampolo isan-jato dia ny homamiadany nono sy ny vozon'ny tranjaza, izany hoe vehivavy efatra arivo sy iray alina isan-taona no tratran'ireo homamiadana ireo ary ny enina ambinimpolo faingo enina isan-jato amin'io efatra arivo sy iray alina io dia homamiadany nono fotsiny. Mila fantarina mialoha ny homamiadana mba hahafahana mitsabo azy araka ny fotoany. Misy ny hetsika entina nanentanana ny rehetra hiaro amin'ny homamiadana. Misa efatra ireo fisorohana izay homamiadana izay. Ny voalohany dia ny fampiasam-batana 5 minitra isan'andro. Ny faharoa dia ny fihinanana sakafo ara-pahasalamana indrindra ny fruit sy ny legioma. Ary ny fahatelo dia ny fampihenana arak'izay azo atao ny fisotroana ny zava-pisotro mahamamo sy ny fifohana ny sigara sy paraky zany. Ary ny fahaefatra farany dia ny fanaovana fitiliana satria ny vehivavy 20 taona ka hatramin'ny 50 taona dia tokony hanao fitiliana hatrany hatrany mba hahafahana mandray an-tanana azy raha sanatria ka hatratry ny aretina. Afaka manantona tompo-pahasalamana rehefa misy zavatra mampiahia mba tsy azo vahana ilay homamiadana. Manantona tompo-pahasalamana dia mampianatra ny eny amin'ny tompo-pahasalamana amin'ilay fomba fitsapana nono. Io ilay nono io mila tsapaina rehefa misasa, tsy dia hoe isan'andro maraina atoandro hariva akory fa kosa misy fotoana tokony ho tsapaina nono ndre mandeha isam-bolana ohatra ijerevana hoe sao dia misy mivotovoto any. Ary raha ilay fivotosana amin'ny ilan'ny ray fotsiny ohatra dia efa tokony anatona tompo-pahasalamana fa zany rehetrarehetra zany ahafahana mieritreritra hoe mety efa zavatra manomboka. Reny any ampanyelika reny ilay fisin'ilay ataontsika hoe atody tarimo tsy mipesta ihany ange fa rehefa tonga eny tompo-pahasalamana jerena avokoa reny inona ny anton'ilay atody tarimo, mety ho kansera nono dia mety ho hita mialoha zany rehetrarehetra zany a ahafahana misoroka sy mitsabo azy. Manampy amin'ny fanentanana amin'ny ady amin'ity hetsika ity ny fikambanan'ny vehivavy mpanao gazety. Tamin'ny alalan'ny hetsika Rodobe no nanamariana ny hetsika tamin'ny Alahady eo, nisy ny hetsika ara-panatanjahantena, fandehanana tongotra, teo ihany koa ny fitiliana. Nisy ihany koa ireo hetsika fanentanana maro toy ny fanomezana torohevitra. Mitabe io kosa no anarana fikambanana vaovao vao nijoro ara-dalàna ka nampafantarina ny fisiny sy ny targetrany ny sabotsy lasa teo teny amin'ny Corona Plaza Amboibao. Fampiroboroboana ny lafiny sosialy no tena iompana ny hetsika ataony fikambanana. Nampafantatra ny fijoroany ofisialy ny fikambanana vaovao antsoina hoe Mitabe ny asabotsy lasa teo teny amin'ny Corona Plaza Amboibao, notarian'ny filo nasionaly ary natrehan'ny mpikambana maro manerana ny nosy. Ny Mitabe asosiasion fitsangana vaovao any izy eo efa mahazo fampasara fanomanana vaovana ataonao teo sy ny fa
et des sociétés en s'unir pour le développement. Solidarité, harmonie, intégrité. C'est le cas de la saison, nous faisons, on a tombé ta paix, et on a tombé ta paix, on a tombé ta paix, on a Ho an'ny mitabe dia isan'ny zava-dehibe ny fanentanana fampidirana ireo mpikambana amin'ny sehatra informel mba hiditra amin'ny sehatra ara-dalàna ary tsy adin'ny filoha-lefitra nasionaly ny nisaotra ireo mpikambana tonga maro. Fisaorana anareo rehetra, anjaton'ny maro tonga nanotrona ny fisehoana voalohany ho an'ny mitabe dia représente teto ny fatotra rehetra manerana Madagasikara tonga teto ny Ray aman-dreny, ny olobe, isaky ny faritany, ny faritra rehetra. Ny maraina ny Sabotsio ihany dia efa niroso tamin'ny fanampiana ny mpiarabelona ny fikambanana mitabe, nanome raha maimaimpoana, teo ihany koa ny fandefasana fanampiana ho an'Antsirabe. Hetsika manaraka ho an'ny mitabe ny fizana maso maimaimpoana. Ivadika eo amin'ny lafiny fanatanjahantena kosa indray isika isetsika goavana mandidina ny Ayady Kung Fu Wushu tontsaina amin'ny 20 ny volana desambra ho avy izao etsy Mahamasina anotrona sy anome voninahitra ny fotoana amin'izany ilay manam-pahaizana manokana senegalais ny Sifo Ibrahim Gueye ary avy hatrany ny tatim-baovao izay hoentsy ny namana Jisvelo Gisla. Tonga eto Madagasikara ny manam-pahaizana iray amin'ny Ayady Sinoa Kung Fu Wushu teratany senegalais ity manam-pahaizana ity ary efa nilomany tao anatin'ity taranja ity nandritry ny 15 taona efa maro ny amboara azony natao amin'ny sehatra iraisam-pirenena na teo amin'ny sehatra nasionaly tany Senegal izay firenena ny eviny efa nandrato ity taranja ity tany Chine ihany koa ny tenany nandritry ny volana maro ny mpikatrika ity taranja ity eto Madagasikara no nanafatra ity manam-pahaizana vahiny ity. Voilà, je suis venu parce que j'aime le pays Madagascar. Ça fait une année et 6 mois que je suis en Madagascar. Et je pratique l'art qu'on appelle le Kung Fu Wushu. Et je travaille avec mon collègue Sifu Lala, Malgas, qui fait le Wushu. Parce que c'est le 6e temps. J'ai organisé cette journée parce que j'aime les arts martiaux, surtout encore le Kung Fu. Ici à Madagascar, le Kung Fu Wushu ne développe pas trop par rapport à les autres pays. Et c'est pour cela que je dis, je vais organiser un festival des arts martiaux pour que l'art malgache puisse évoluer comme les autres pays. Et voilà. Et j'espère que le 20 décembre, on fera notre mieux que toutes les populations malgaches vont savoir que vraiment il y a le Kung Fu à Madagascar. Andray anjara amin'ny hetsika ataon'ireo mpiangaly ity taranja ity ao Mahamasina ny tenany amin'ny 20 desambra ho avy izao isy fandraisana anjara andreo mpisehatra amin'ny Ayady maro hafa ihany koa mandritra io fotoana io. Dia izay ihany koa no netiko nanakatona tanteraka ny fotoana ny fampalalam-baovao tamin'nyity alina ity mankasitraka anao izay nanaraka izany hatramin'ny farany mametraka ny veloma mandra-pitafa indray.